Ao anatin'ny fandrafetana ny CES sy ny fiambana ao amin'ny iza ihany moa, nanamafy ny contact et action pour l'effectivité de l'état de droit na CAED fa tsy tokony hanovan-tsitsipitsarana ny mpikambana vaovao ao anatin'ny CES. Fanadihadiana vetrany entin'ny vola ravoafy eo amin'ny sarin'ny tsirihira kotarisao an-drany kosa. Tsy azo ivalozana ny didim-pitsarana izay navoaka ny CES hoy ny CAED. Everin'ny tsy fikambanana ity fa tsy tokony hikitika ny didy efa nivoaka ny CES vaovao raha toa ka tsy misy ny lalàna vaovao izay mivoaka ahafahana mikitika ny didy. Raha izay CAED manokana efa nambarana eo ambenimbeny fa didim-pitsarana tsy azo ivalozana ny didim-pitsarana navoaka ny cour électorale spéciale ary izany dia fanarakindrina amin'ny andinin'ny faharoapolo amin'izato ao anatin'ny lalam-pandrenana. Saingy izahay kosa tsy ao anatin'ilay fitsarana vaovao hoe andrafitra n'ilay fitsarana vaovao zany a dia eo miakina tanteraka amin'ny toetsaina sy ny mety ho karazana lalàna vaovao mety iseho hoentin'ilay mpitsaramitsara zany am'izay fotoanaizay lay izy a ny hoe anova very zareo sa tsy anova. Fa raha ny tokony izy aloha raha fijerinay dia tokony tsy iova lay izy a fa raha misy lalàna vaovao koa zany dia mety ho azo atao tsara mihitsy ny hoe manova didim-pitsarana. Ny code électorale mety ho azo misy amboariny dia mety ihany koa ilay lalàna mikasika ny fifidianana filoham-pirenena no misy amboariny. Samy mety ny tena ny tokony ho izy zany dia hoe tsy tonga dia ireo mpitsara ao anatin'ny CES no anova avy hatrany didy raha vao tafapetraka ry zareo na ho terena anovan'ilay didim-pitsarana teo aloha fa raha misy élément nouveau moa zany fiteneana azy amin'ny terme juridika hoe misy zava-baovao mitranga dia lasa afaka miverina mandinika an'ilay didim-pitsarana zareo. Fa raha tsy misy zava-baovao mitranga kosany a dia tena fanitsakitsahana ny lalàna fototra misy eto amintsika raha ohatra ka hoe tonga dia hovahina fotsiny ilay fanapaha-kevitra. Anisan'ny zava-baovao everin'ny CAED fa afaka manova ny didim-pitsarana navoaka ny CES ny famoahana ny lalàna manome alalana ny kandida hisitaka tsy hovidiana. Mikasika indray ny fifidianana izay mpikambana ny CES araka nambaran'ny mpitsara raha nisa firiana fa tsy nanolotra olona hovidiana ny CAED saingy ny mpikambana ao anatin'ity fikambanana ity kosa dia malalaka andray anjara amin'izany.